Zaino mahakasika ny fanahazo loka antsoina hoe Net Bank Capital Sustainability Business Award teo amin'ny sokajarena voajanahary arena sy angovo tsy azo voajana ny fandaharana asa ambato vimisahana ny fitantanana ny zava-mananaina toy izao ny ambangovangon'izay vaovao izay. Nampafantarinao maro tamin'ny mpanao gazety etsy amin'ny biro ambato vy Akorondrano ny nazahoany ity farany loka Net Bank Capital Sustainability Business Award teo amin'ny sokajy arena sy angovo tsy azo avaozana. Ny fahatelopolo ny volana novembra lasa teo tany Johannesburg Afrika Atsimo no natolotra izany loka izany. Mafaly anay eto Ambatovi ny nandray izao maripakasitrahana sy loko izao avy amin'ny Net Bank satria de misy mahita ihany zany miezaka izay nataonay mikasika ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fikajiana ny harenjavaboary izay misy eto Madagasikara. Ary tsy ahivoko kely fa tsy voazao zahay no nahazo maripakasitrahana soloka tahaka izao fa volana vitsivitsy lasa nandalo teto Madagasikara ny Italie Generale ny sampany Nations Unies mikasika ny ady amin'ny sida dia nanolotra loka tahaka izao ihany koa amin'ny ezaka ataona Ambatovi amin'ny ady amin'ny sida sy ny fandraisana anjara amin'ny politika ny firenena ady amin'izay sida izay eto Madagasikara. Voninahitra lehibe ho an'Ambatovi ny fazahoana ity loka ity izay maneho fankasitrahana ny ezaka nataonay ho an'ny fikajiana sy fiarovana ny zava-mananaina eto Madagasikara eo amin'ny asa iandraiketanay izay hoy ny filoha-lefitra mandraikitra ny fampandrosoana maharitra ao Ambatovi Andriamatoa Louis Roland Gosselin. Mitondran'ireo tompony andraikitra eo anivon'ny orinasa fanamariana ihany koa ny mikasika ny fanambarana izay nataon'ny parlementaira iray sy ny tombo fitehirizana ambina akora ny orinasa Ambatovi. Sady tsy voamarina tsy nezahana namarinina angamba izany vaovao izany satria diso ilay izy satria raha miteny izy hoe barrage misy aloha moa izay nylazainy mihitsy nylazaiko hoe déchetsna amoniaka sy soufre dia mino aho fa ny toby fitehirizana ny ambin'akora n'Ambatovi ny resahany ambin'akora hoy iaho satria fotaka izay avy nanalana ny nickel sy ny cobalt no mipetraka ao amin'izany toby fitehirizana ambin'akora izany. Ary raha patsehivoko kely dia asidra moa no ampiasaina andrendrehana ny nickel sy ny cobalt nalana azy ao anatin'ny fotaka ka rehefa alefany amin'ny toby fitehirizana io izay fotaka izay dia asiana calcaire mba ho levona ny asidra ao anatiny. Ka izay ny tenenako hoe raha ohatra ny olona anankiray mba maniry te hahafantatra oka de ho ampafantarina antsika fa manaly ny isataona ny olona mitsidika any Ambatovi manasa tanandroa zany izay izay mba maniry te hahafantatra. Raha ny vidiny nickel maneran-tany indray no resahana dia nahitana vidinana hatrany izany. Raha teo amin'ny 8 arivo na 5 arivo sy iray ala dolara teo ny taonina ny fiandohan'ny taona dia 5 arivo sy iray ala dolara kosa izany amin'izao fotoana izao. Ny volana jolay 13 sy 8 arivo no nahitana vidiny ambany indrindra tao anatin'ny 10 taona 3 arivo sy iray ala dolara. Talohan'ny volana aprily 7 sy 8 arivo anefa dia nahatratra 4 arivo sy 5 ala dolara ny iray taonina na nickel. Miezaka amin'ny feny masokarena hatrany anefa ny orinasa Ambatovi.